Ry havako malala ao amin'ny Tompo, ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanan'i Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Tsy ho menatra izay miandry an'i Jehovah. Tsy ho menatra izay miandry an'i Jehovah. Mofonainantsika anio amin'ny bokin'i Isaia mpaminany toko faha-49, ny andininy faha-22 hatramin'ny andininy faha-26 dia manasongadina amintsika indray fa tsy ho menatra izay miandry an'i Jehovah. Rehefa mandinika ity mofonaina ity isika, ao amin'ny tafiditra amin'ilay hoe Isaia faharoa izay mamelona indray ny fanantenan'ny vahoaka jiosy izay babo tany Babylona. Ao anatin'izany no ahitana fa ny miandry an'i Jehovah ihany no vahaolana ho an'ireto vahoakan'Andriamanitra ireto, na dia ao anaty fahababoana aza. Na dia nentiko babo tany Babylona aza, dia mbola mahay miasa ihany Andriamanitra ho azy ireo. Ary izay hitantsika misongadina manokana eto dia ny hoe vitan'Andriamanitra na dia ny mampiasa izay fahavalo aza entina hamonjena ny vahoakan'Andriamanitra. Tsaroantsika tsara fa nampiasain'Andriamanitra i Kyrosy Mpanjaka hanafaka ireto vahoaka izay nobaboina tany Babylona ireto. Tonga menatra sy mangahiahy ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Mivadika ny rasa, mitsimbadika ny tantara fa indro ilay firenena babo no omem-boninahitra. Ary izao tontolo izao izao toa manana ny lazany, toa manana ny heriny sy tanjany, no indro miondrika eo anatrehan'ny vahoakan'Andriamanitra avokoa. Ampiasain'Andriamanitra mihitsy aza eto ny jentilisa mba hamonjena ny olony, ka ny mpanjaka jentilisa no entina hanomezana ny voninahitra ny olon'Andriamanitra. Tsara araka izany ny mialoka amin'Andriamanitra. Tsara ny manantena sy miandry mandrakariva ny famonjen'Andriamanitra fa ao amin'ny faharetana no misy ny famonjen'Andriamanitra. Izay mazoto miandry dia homem-boninahitra ka tsy ho afa-baraka izy. Tsy vao teto akory no nasehon'Andriamanitra izany, fa teo amin'ny tantara dia saika hitantsika mandrakariva fa ampiasain'Andriamanitra mandrakariva ny fahavalo entina hanomezam-boninahitra ny olon'Andriamanitra. Hitantsika anie izay voalaza eto ohatra ny andininy faha-23 dia miteny manao hoe, Mpanjaka no rainao mpitaiza anao. Ka moa tsy marina tamin'i Josefa tany Egypta va izany? Moa tsy marina tamin'i Daniela tany tamin'ny andron'i Nebokadnezara va izany? Hoy ny andininy faha-23 ihany manao hoe, Ny zanakavavin'andriana no reninao mpampinono anao. Ka moa tsy marina tamin'i Mosesy fony tany Egypta va izany raha nariana dia ny zanakavavin'ny mpanjakan'i Farao no indro nanavotra azy, tonga reny mpia azy na tonga azy tandapa Egyptiana ihany koa. Tonga fanandratana ny voninahitr'olon'Andriamanitra mihitsy ny fahavalo, ny jentilisa, hanehoana ny haben'ny voninahitry ny zanak'Andriamanitra sy ny olon'Andriamanitra izay mahazoto miandry Azy. Etsy ankilan'izay kosa dia aseho fa. Ho menatra sy ho afa-baraka izay rehetra fatra-panenjika ny voafidin'Andriamanitra. Tsy hisy tany fitsaharana ho an'izay mpanenjika ny voahosotr'Andriamanitra. Hihina-tena izy, hisotro ny rany izy, hihivingivina izy. Hoy ny andininy faha-26 hoe, Ampihinanako ny nofon'ny tenany ihany izay mpampahory anao, ary ho lemin'ny ran'ny tenany ihany ireny toy ny amin'ny ranom-boaloboka. Izany rehetra izany anefa dia tsy sanatria hanalana baraka fotsiny tsotr'izao tsy ahoatsahoana, fa entina kosa hanasongadinana ny voninahitr'Andriamanitra, ilay Andriamanitra lehibe sy mahatalanjona, ary Andriamanitra mihazona ny voninahiny, mihazona ny olom-boafidiny, araka izay voambara eo amin'ny tapany farany amin'ny andininy faha-26 manao hoe, Dia ho fantatry ny nofo rehetra fa Izaho Jehovah no Mpamonjy anao, ary Ilay Maherin'i Jakoba no Mpanavotra anao. Aseho araka izany, ry havana, fa eo an-tanan'Andriamanitra mandrakariva ny olony ka tsy ho menatra izay rehetra miandry azy. Manamafy fotsiny tsotsodrao izany izay efa voalazan'ny ny bokin'ny Salamo, Salamo faha-25 izay haintsika tsara manao hoe, Aminao Jehovah ô no anandratako ny fanahiko, Andriamanitro ô Ianao no itokiako, aoka tsy ho menatra aho, aoka tsy hifalian'ny fahavaloko aho, eny, tsy hisy ho menatra izay rehetra miandry Anao, fa izay mivadika foana no ho menatra. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, Andriamanitra dia niteny fa ny voninahitro tsy omeko ny hafa. Araka izany, ny voninahitr'Andriamanitra dia hamirapiratra mandrakariva amin'ny olony, fa ny fahafaham-baraka kosa hiantefa amin'izay fahavalon'Andriamanitra. Mahereza ary ry havako, Ry Fiangonana malala, ry zanak'Andriamanitra, mazotoa sy mahareta miandry an'Andriamanitra, fa tsy ho menatra mandrakizay ianao, fa izay maharitra miandry an'Andriamanitra dia hahita ny voninahitr'Andriamanitra. Dia ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika ry havako. Tompo ô misaotra Anao mampamirapiratra ny tavanao aminay, mampamirapiratra ny voninahitrao aminay. Ianao izay efa niteny fa ny voninahitro tsy omeko ho an'ny hafa, no indro mandrotsaka ny voninahitrao aminay ka anananay fiadanana sy fahasoavana ary famindram-po. Entinay eo anatrehanao ary, Tompo ô, ny faharetanay sy ny fiaretanay, mba Ianao Andriamanitra no handray ho hanitra ankasitrahana eo anatrehanao. Dia mivavaka izahay ho an'ireo rehetra enjehina noho ny fitoriana ny filazantsaranao, ireo rehetra miatrika fisedrana noho ny fitoriana ny filazantsaranao, ireo rehetra helohina Noho ny amin'ny fitoriana ny filazantsaranao, Tompo ô, aoka tsy ho menatra izay rehetra miandry Anao, fa izay mivadika foana no ho menatra. Dia amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tomponay nanaovanay izany vavaka izany. Amena.